Andriamanitra tongava amin'ny tanjona irina lesy. Sela namana. Coucou Tahina! Andro anankiray toa zato androany ahafahako mirary ny soa indrindra, mirary ny tsara indrindra, ho tanteraka daholo ny faniriana, hahazo vola, hahazo fahendrena, hahazo rariny sy hasina eo anivon'ny fiarahamonina, ho salama tsara eo anivon'ny vady aman-janaka ary hahatanteraka izay rehetra kasaina hatao. Manararaotra ihany koa an'ity vidéo anankiray ity hifampiarahabako aminareo ary hiarahabako anareo mivady satria vao tsy ela akory no nankalazaina ny jobilim-panambadianareo fa antsika moa tsy mifankahazo satria ratsiratsy ny réseau. Dia maniry soa indrindra. Namana ianao, tena namana, tsy nanary ahy tanatin'ny fotoana sarotra rehetra rehetra na tamin'ny sehatry ny mozika na tamin'ny sehatra fiainana andavanandro, sehatry ny tontolon'ny fanaovana ny asa soa sy tontolo maro isan-karazany, teny foana isika. Dia mpinamana isika androany, mpinamana isika taloha, mpinamana isika androany ary mbola mpijanona mpinamana foana. Maniry soa indrindra, bon anniversaire Tahina. Dia faly miarahaba anao Tahina amin'ity andro androany ity satria tsingerin-taona nahaterahanao androany, zava-dehibe tokoa ny tsingerin-taona nahaterahana satria nomen'Andriamanitra tombon'andro izay mbola afahana mamita ny zavatra rehetra rehetra nokasaina hatao sy neritreretina ho atao na eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina, ny sehatry ny tokantrano, ny sehatry ny firenena sy ny fikasana rehetra izay neritreretina ho atao, izay rehetra ao anaty lohanao ao izany an. Dia irarianay ho tanteraka sy ho lavorary araka izay irianao avokoa. Ho tahiana anie ianao na mivoaka na miditra, hozy ny fitenenana ao anatin'ny Baiboly, izay ampiasaiko androany ho ambinin-java-manasatra amin'izay rehetra atao, arahan'ny fahendrena sy ny fitiavana ary ny fahatokisana. Zava-dehibe loatra izany ka dia tononina eto androany ny fiadanana ho an'ny tokantrano, ho an'ny vady aman-janaka eo anivon'ny zavatra rehetra ary hahatontosa ny adidy rehetra izay mavesatra dia mavesatra tokoa na eo amin'ny fitaizana na amin'ny asa aman-draharaha izay sahaninao. Ka dia ny an'ny teny dia hoe I love you so much! Yes Tahina dia mirary soa anao any tontolo izany ataovy milay be ny fety an! Dia ataovy izay mahafaly ny fo sy ny saina, adinoy ny zavatra rehetra tsy mety rehetra aloha androany, rahampitso indray mieritreritra ny zavatra hafa indray, ok yes! Tahina Razafinjoelina, eny, raha ny iny ihany ity. Amin'izao 21 oktobra fitsingerenan'ny taona nahaterahany toa izao dia manolotra izao vidéo izao aho ho solon'ny fihaonana sy ny fifandraisan-tanana sy ny fifamihinana dia mirary tsara ho an'i toi a, dia azo zavatra irina dia ho salama foana, ok Tahina Razafinjoelina, tso-drano avy aty amin'ny zoky Nini e! Sur e! Eny. Allô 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 allô, arahabaina ianao a Tahina Razafinjoelina nahatratra an'izao andro nitsingerina ny taona nahaterahanao izao dia mirary soa dia ho tahin'Andriamanitra mandrakariva omeny ny saina matsilo ary omban'ny Fanahy Masina hibitsika isan'andro hanoro anao ny lalana tokony hitondranao ary ho ela velona dia mirary soa mirary soa hatrany. Audio, Liliane ity, faly miarahaba anao Andriamatoa Tahina Razafinjoelina noho izao fahatratraranao ny tsingerin-taona nahaterahanao izao. Ho tahiana hatrany anie ny raisin'ny tananao, ho tahiana hatrany koa ny diavin'ny tongotrao, ho tahiana ny vady aman-janakao dia ireo andro sisa izay mbola omen'Andriamanitra anao dia ho tahiana hatrany. Velona velona dia mirary soa be dia be ô! Miarahaba an'i Tahina Razafinjoelina noho ny tsingerinandro nahaterahany androany. Dia ho tahina sy ho ambinina amin'izay atao ianao e! Ary ny Tompo hanome hery sy fahasalamana hatanjaka hatrany hahefanao be amin'ny asa masina izay iantsoranao dia ny sehatry ny fanabeazana izany izay tena manavana anao tokoa. Ny fankafantarana tamin'i Tahina dia teo amin'ny fitarihana ny tanoran'ny fiangonana izay aman'aliny manerana an'i Madagasikara. Tahina moa dia namana tsotra, tena tsotra ary tia mizara. Ary tia mikarokaroka zavatra mampandroso izay dia tohizo hatrany, tohizo hatrany, tohizo hatrany izay toetranao mahafinaritra be izay dia izay mivavaka ho anao, mivavaka ho anao mbola mbola omen'ny Tompo tombom-pahalalana hatrany eo amin'izany sehatry ny fanabeazana ny tanora izany dia mirary soa e! Tahin'i Jesoa. Andriamatoa Tahina Razafinjoelina, miarahaba anao amin'izao fitsingerenan'ny taona nahaterahanao izao. Mirary soa ary mirary anao ho tonga amin'ny faratampony ny tanjona eritreritra, indrindra indrindra ny fanaraha-pirenena. Ikoto lahy maitso ambo. Izy Dina a. Izy Sarah a. Dia Tiffany, dia izy Mathieu. Dia zahay a. Food Lovers. Joyeux anniversaire Tahina Razafinjoely. Bisous be. Mirary soa an. Salama namana Tahina Razafinjoelina, amin'ity andro nahatsiarovana ny andro nahaterahanao ity amin'izao tombon-taona izao dia mirary soa am-pitiavana be namana dia tahin'ny ao ambony dia mirary fahombiazana amin'izay rehetra rehetra kasaina atao. Zay. Joyeux anniversaire Monsieur Tahina. Mirary soa be da be sy fahombiazana ho anao amin'ny adidy rehetra miandry anao Antananarivo sy ao Madagasikara ao. Nahafinaritra ny fiarahana hatramin'izay, nahafinaritra koa ny fiaraha-miasa dia hitohy foana hatrany anie izany an. Dia izay an, dia profiteo tsara ny andro androany an. Okay, sur. Salama namana Tahina a! Arahabaina ianao amin'izao tsingerin-taonanao izao a! Amin'ny anaran'ny ekipan'ny Rallye Gasy rehetra rehetra amin'ny fiaraha-miasantsika moa efa hainao ihany a! Misaotra betsaka foana amin'ny fanohanana dia mirary soa sy ny tsara amin'izao fitsingerenan'ny taonanao izao a! Dia mirary anao ho tonga amin'ny avo indrindra hatrany a! Succès! Amin'izao tsingerin-taona nahaterahan'i Tahina Razafinjoelina izao aho dia miarahaba anao an. Ianao moa izany sady mpampianatra no mpitarika dia atao amin'ny fomba miavaka kely ny fiarahabana anao. Ry mpampianatra ô! Miarahaba anao natratra ny tsingerin-taona nahaterahanao. Mirary soa anao aho efa be ny adidy izay natokana ho anao. Mama Tahina, joyeux anniversaire e! Dia mirary soa sy fahasalamana ho anao, ho ambinin'Andriamanitra, ho tahian'Andriamanitra ny amin'izay rehetra atao. Dia ny Tompo anie hitantana soa mba mandrakariva eo amin'ny fiainana manontolo. Amin'izao anniversaire anao izao Tahina dia faly miarahaba anao manonona ny fiadanan'ny Tompo dia homba anao mandrakariva ny Tompo dia ho tonga amin'izay tanjona irina. Mankasitraka indrindra Président ihany se. Joyeux anniversaire Tahina Razafinjoelina. Amin'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao dia mirary soa anao ny tenako mba ho tanteraka daholo ny vinanao rehetra na ho an'ny ankohonanao izany na ho an'ny orinasanao na ho an'ny firenena dia mba ho tanteraka avokoa anie izany. Dia tahian'Andriamanitra mandrakariva Izy anie hanome hery, tanjaka, fahasalamana ho anao. Dia mirary soa! Joyeux anniversaire Tahina Razafinjoelina, dia mirary soa be dia be anao izahay a, mba hahefa hatrany ny adidy sy andraikitra izay sahaninao anie ianao a, eo amin'ny ankohonanao a, eo amin'ny sehatry ny fandraharana, indrindra ho an'ny mpiara-belona sy ny firenena, dia mirary ny soa sy ny tsara indrindra ary fahasalamana ho anao. Amin'ny fotoana manokana ity Monsieur Tahina Razafinjoelina izay ankalazana ny fitsingeran-taona naterahanao. Faly izahay namana sy tapaka mpiara-miasa manolotra izany fiarahabana izany. Ary mino izahay fa ao anatin'ny hafaliana tanteraka no ankalazanao ity fitsingeren'ny-taona ity, tahaka anay ihany koa. Mirary soa ny amin'ny fiarahana nandritra ny taona maro, ary enga anie mbola hitohy izany fiarahantsika izany, ary hitohy ihany koa ny fahombiazana eo amin'ny zavatra rehetra izay kasaina sy tontosaina, indrindra Ho an'ny vina izay tianao ho tanterahana dia Andriamanitra hanampy anao hahatanteraka izany. Mirary soa indrindra Monsieur Tahina. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire Monsieur Tahina. Indray tsy zahay ekipa eto amin'ny prod ambadiky ny camera sy ny rehetra rehetra ato daholo ny ekipa. Mirary soa ho an'i Monsieur Tahina zahay efa be amin'ity asa masina izay Indriketanao ity a. Mirary soa anao izay rehetra rehetra de vonona ny hanome zavatra milay be foana izahay an de. Mirary soa.